vonona hoe ho aninany Madagasikara anamafy ny fifandraisana eo amin'ny firenena rotonta ny maso io vaovao ny République fédérale ny Allemagne iazy eto amintsika Michael Gerhard Karl Hausler. Niverina sokatra avokoa androany ireo sampandrara misy ao amin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny na eo ary ny fitokonana ataon'ny mpiasa sasany. Ny fijerena ny tombotsoan'ireo mpila raharaha no antony izany. Voafonja telo any tafaporitsaka atao amin'ny fonjana Ambalatavoangy any Tomasina, mpiambina fonjarainy naratra ary efa voasambotra kosa ny iray tamin'ireo voafonjan-tsoaka raha mbola karohana ny roa ambony. Miarabantsika rehetra tonga soa ato anatin'ny Viva événement ary manasa antsika mpitiavana indray ny tena ho iaraka miketo hatramin'ny farany. Araka ny fanatsidika taminao tao anatin'ny lohatenim-baovao teo iny dia nanolotra tamin'ny filohan'ny République Andry Rajoelina ny taratasy manendry azy hiasa sy ny eto Madagasikara ny maso vavaovan'ny République fédérale ny Allemagne Michael Gerhard Karl Hausler ny marina teo. Nandritra ny dinika moa izay ny fanaovana nanehoany rotonta fahavononana hanamafy indrindra ny fifandraisana ara-piralahiana eo amin'ny Madagasikara sy ny Allemagne. Ny andindinin'izay rahantsika amin'ny Judicael Andrianirina sy Yando Razandraibe. Efampolo taonany maro ny fifandraisana nisy teo amin'ny Madagasikara sy Allemagne. Ary vonona ny anao izay mbola natsara sy hanamafy izany hatrany ny maso vaovao ny République fédérale ny Allemagne Michael Gerhard Karl Hausler raha ny nambarany nandritra ny fanolorany ny taratasy manendry azy ho amin'izany andraikitra izany eto amintsika teto iavoloha. L'Allemagne, c'est un partenaire important, bilatéral et sur le plan européen et des Nations Unies. Et je suis très heureux que votre pays regarde l'Allemagne aussi avec sympathie. I Allemagne dia mpiara-miombona tokagoavana na eo amin'ny fifandraisana firenena rotonta na eo amin'ny sehatra Europeanina na eo anivon'ny firenena mikambana ary mahafaly ihany mahita fa mifankahazo tokoa amin'ny Allemagne ny firenenareo. Aneo ny fahafampony ny filoham-pirenena ny amin'ny fifandraisana tena akaiky misy eo amin'ny firenena rotonta ary rinay ny anohizana hatrany izany fiara-miasa izany. Sehatra efatra amin'ny ankapobeny tena iompanana dia ny fiarovana tontolo iainana sy ireo zava-mananaina, ny fiahiana ny tontolo ambanivohitra, ny angovo azoavozana ary ny fanohanana Madagasikara ao anatin'ny zotra fametrahana ny fitsinjaram-pahefana. Le Madagascar dans le processus de la décentralisation. Efa maro ihany koa ireo vondrona tsy miankana izay tohanana ny gouvernement allemand no miasa eto Madagasikara, manamafy hatrany ny fifandraisan'ny firenena sy ny vahoaka rotonta. Faniverina ny sokatra avokoa ireo sampandrara misy ao amin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny androany na eo ary ny fitokonana izay ataon'ireo mpiasa sasantsasany ny fijerena ny tombotsoan'ireo mpila raharaha moa no anton'izany raha ny fanazavana izay nambaran'ny avy eo anivon'ny ministera. Roto Christelle sy Yves Chanel. Vao maraina dia efa filaharam-be ny teto ministera raharaham-bahiny Anosy. Efa iray volana tokoa mantsy no tsy nandraisan'ny mpiasan'ny ministera ny fikirakirana ny antota taratasy noho ny fitokonana nataon'izy ireo. Misy ireo mpila raharaha efa nivezivezy foana nandritra izay fotoana izay saingy tsy voaray raha tsy androany. No sertifiena zany dia to dossier certificat de célibat sy andreo nanaovana mariage any ivelany. Ay mois une semaine ngamba zao zay tonga aty foana. Za teo dia efa saika ivelany mba nitale mpiasa teo zany mba io lehilahy io fa mba misy misokatra kely fa mba nany dia zay no ananiko taty. Transcription ana copie ana zaza. Nanomboka zarony grefy mihitsy any tonga teto. Dia vezivezy aty isan'andro hoe tonga ava fa rehefa mivaly io dia misokatra izay dia na eno hoe nivaly izy dia tonga androany. Dia efa voaray ihany aloha ilay dossier dia miandry. Araka ny didy laharana aotraray tsipika HCC/HV nivoaka ny 4 aprily 2024 dia tsy maintsy mitana ny fanajahany ireo foto-kevitra hafa eken'ny lalam-panorenana toy ny fitohizan'ny asa-panjakana sy ny tokony hiantohana filaminam-bahoaka ny fampiarana ny zo itokana. Ny fanjakana ihany koa dia mandray fepetra ilaina amin'ny fiarovana ny tombotsoam-bahoaka. Ka noho izany dia averina ny sokatra fikirakirana ireto antota taratasy ireto na misy amin'ireo mpiasa ary ny mbola mitokana.
visa amin'ny fifanarahana ho an'ny mpiasa mpifindra-monina sy tanora au pair, transcription ny copie naterahana, fanamarinana ny acte administratif, acte d'état civil, acte judiciaire sy extrajudiciaire, fanomezana taratasy manamarina fifindra-monina ny ivelany, fikirakirana ny taratasy manamarina ny fahaverezana. Iroso amin'ny fampiasana bebe kokoa ny tambazotra serasera ampahafantarana Madagasikara ny anivon'ny ministeran'ny fizahantany anomboka amin'ny herinandro ity dia isy ny influenceur hitety à Madagasikara ka izarany diany amin'ny alalan'ny Facebook, ny Instagram, YouTube ary ny TikTok entina indrindra ampiroboroboana ny fizahantany eto amintsika. Tafiditra amin'ny paikady ampitomboana amin'ny mpizahantany anatin'ny sainy ivelany mono antony indrindra anaovany izany. Fandresena Miray sy Yves Chanel. Koa satria moa mbola tsy vonona ny sary dia arahantsika manaraka eo ihany ny andindinin'izay. Fa vaovao mafana kosa ny amin'ny fahatratsina nosy iny androany mitatao vovonana voafonja telo no tafaporetsaka atao amin'ny fonja Ambalatavoangy Toamasina mpiambina fonja iray no naratra rehefa novelesin'ireo voafonja tamin'ny zava-maranitra efa voasambotra monindray tamin'ireo voafonja ary mbola karohana kosa ny roa lahy amin'izany. Tsy misy ahina intsony ny an'ilay mpiambina ny fonja ary efa manaraka kakitirara ihany koa ny mpitandro ny filaminana any an-toerana. Ny namana lovana antenaina sy rivo raha François Viva Tomasina no hitatra antsika ny andindin'izay. Voafonja telo no tafaporitsaka androana mitatao vovonana teto amin'ny fonjany Ambalatavoangy Tomasina. Raha ny zava-nisy tety dia efa nararotana no nataon'ireo voafonja rehefa hita ny fahalasana monjy fisakafoanana ny naman'ilay mpiambina fonja iray ary teo no nanaovan'izy ireo ny tedi-dratsiny. Voalasa ny namany ity farany ary teo no tsindromin'ny zava-maranitra ny lohany sy ny andriny ary nandosy ireto voafonja. Ilay mpiambina kosa izay nentina namonjy toeram-pitsaboana. Minitra vitsy taty aoriana dia nifanenjena ireo voafonja raha voasambotra teo bazary kely ny iray tamin'izy ireo izay efa enapelatana amin'ny polisy pireneny. Raha ny roa kosa izay mbola karohina sy fantatra fa mitambasy mahery vaika Basimas 36 izay nalaina ankeriny tamin'ireo mpiandry fonja. Nijeraka akitira raha ity ireo olo-mpanjakana teto an-toerana izay tarihy lehibe ny fampanohavana eto Tomasina. Nisy fanararotana nataon'ireo voafonja satria nandeha ny sakafo ny naman'ilay surveillant titulaire atao amin'ny girite numéro 3 angamba izay dia inona nararotanjareo nokapohana an'ilay surveillant dia naratra mafy dia nalainjareo ny zavatra teny an-tanany dia lasa izy ireo nitsoka dia ny fanenjehana ka tratra teo bazary kely zany ny anankiray izay antsoina hoe Radio-Elson Jean Cri zany hoe mainty efa ao amin'ny commissariat premier arrondissement moa izy amizao dia ny anankiroa zany izay mbola ifanenjehan'ny polisy, ny gendaro sy ny administration pénitentiaire dia i raha fanomezantsoa Radio-Elson Bertin antsoina hoe Fano sy Alexandre na Ibabaiky. Raha ny angom-baovao azony amin'ireo mpanenjika dia mbola ato anatin'ny Tomasina renivohitra izy ireo satria efa nalefa daholo ny barrage ny information mikasika izy ireo na eny Antsaramasina na ny eny Antanandava na ny Volohina sy ny RN5 rehetrarehetra. Olona efa voatsara sy voasazy ireto voafonja tafaporitsaka ireto ary mamita ny sasy farany. Noho izany manome tokony vahoaka ny Tomasina ny tompon'andraikitra eto an-toerana fa tsy maintsy tratra ireo voafonja tsoka ireo. Koa satria moa efa vonona ny sary mahakasika ny fampahafantarana bebe kokoa à Madagasikara izay ataon'ny ministeran'ny fizahantany dia andeha ho arahantsika avy hatrany. Iaingana alakamisy 20 jolay izao ny fitetezana ny nosy ataon'ny Fararabekijana, influenceur, ampahafantatra ny tontolon'ny fizahantany eto Madagasikara. Iazo ny lalam-pirenena faha-efatra ary tohatra any amin'ny lalam-pirenena faha-enina ka hijanona eo Antsiranana ny dia ataony voalohany. Amin'ny alalan'ny moto no entin'ny faharamanao ny diany. Ny buan'le voyage zany mizara ny fizahantany eto Madagasikara, ny tourisme zany mba elana le fomba fijery zany hoe mandeha amin'ny toerana anankiray dia tsy maintsy hoe any amin'ny plage na hoe ny toerana efa be mpalaza zany andehanana fa afaka hoe mijery an'ireo tanàna madinika na ireo toerana mbola tsisy malaza tsisy mafantatra zany.
Aritra ray volana ny divoalohany miainga eto Antananarivo hatrany Antsirana nataony Fara io. Hozarainy amin'ny tambazotra tserasera avokoa ny fitsidihana rehetra taony mandritra izany. Ity projet amin'ny chef Fara sy ny ministère fizahantany tia anisan'izany moa zany réseaux sociaux anakefatra no ampiasaina mandritra ity hetsika ity Facebook zay efa mahazatra antsika rehetra fa ihany koa Instagram, YouTube ary TikTok. Nitazona dia ampahafantatra ny Madagasikara maneran-tany ampahafantatra ireo toerana azo zahantany eto Madagasikara. Fomba vaovao ampiroboroboana ny fizahantany ity paikady fampahafantarana ny Madagasikara amin'ny alalan'ny fampiasana tambazotra tserasera ity, hoy ny ministra ny fizahantany Joël Randriamandrando. Voyage éducatif ihany koa nanaovantsika an'io satria eo koa tsika no sensibiliser an'ireo mpizahantany sy izay anaraka azy hoe rehefa ny voyage nareo dia ajo ny tontolo iainana. Za zany ho hitantsika ao anatin'ny message zay ho pasen'ny ny Fara rehefa manomboka manao an'io voyage n'io dia ny anaran'ny pageny zay azahoantsika azy manaraka dia le hoe ao anatin'ny page Facebook zany hoe mon road trip culinaire. Zay zany ny anaran'le page azahoantsika manaraka azy. Iara-miasa amin'ny mpiara-mombona antoka maro ny ministeran'ny fizahantany ampiroboroboana ny tontolon'ny fizahantany ity. Tsy voaja kosa ny vidin'ny lavanilina farany ambany ho 5,7 alina ariary ao amin'ny faritra Analanjorofo ireo solombambahoaka avy ao amin'ny district io fotoana izao ampitoviana lenta ny faritra rehetra ka miantso ny ministera ny fampiroboroboana ny indostria sy ny varotra ary ny fanjifana ireo parlementaire ireo mba hijery akaiky ity faritra ity koa satria hatreto dia mahatsiaro tena ho atao ankilabao izy ireo. Zairandriamaro. Zara raha tafiakatra 4 alina ariary no akan'ireo mpandraraha ny lavanilina eny amin'ireo tantsaha ao amin'ny faritra Analanjorofo ka nahatonga ireo solombavambahoaka avy amin'ity faritra ity manao fitarainana amin'ny ministeran'ny fampiroboroboana ny indostria sy ny varotra ary ny fanjifana mba hijery akaiky io toetra raha misy tsy fanarahan-dalàna io. Isan'ireo tantsaha izay lasibatra ny fanambakana ihany koa hatramin'izay ny mpamboly lavanilina tao Analanjorofo ka fotoana izao ahafahana miala amin'izany hoy ireto olom-bofidy reto. Somary sahirana ihany ireo tantsaha mpamboly amin'izay vidiny vokotra izay misy amintsika. Napetraka ny vidina amin'ny 350 fa mbola hita fa mbola misy mividy agny amin'ny 125-200 000 zany vokotra lavanilina izany nefa ny mandra-pahatongavana izany ho metro dia asa maventy ho an'ireo tantsaha mpamokotra ireo ny fagnanaovana izany filière vanille izany ka magnantso ny tompon'andraikitra mba hijery hidina ty fotony ihany koa. Ny distrika ny Vavatena no tena latsaka ambany ny vidin'ny lavanilina izay akan'ireo mpandraraha izany eny amin'ny tantsaha. Matoy amin'ny faritra hafa misy mividy amin'ny vidiny atao hoe napetrapetraka fanjakana rariny raha mba tokony sitrika an'izany ny faritra Analanjorofo. Ny vahaolana dia zao antsoina ireo mpandraharaha misehatra amin'ny lavanilina mba ho tonga ty Analanjorofo sia mitovy ny qualité ny vanilina na ny sava na ty Analanjorofo na zay ty Madagasikara. Sahira satria ambany dia ambany ny akan'ny mpandraharaha ny lavanilina aty Analanjorofo ato aty Vavatena indrindra. Mety hiteraka fikorotanana eny anivon'ireo mpamboly izao zava-misy izao raha tsy andraisana fepetra hoy ireo parlementaire. Izao kosa arsika dia anaraka ny publi reportage. Anjatiana formation dia fiofanana arakasa matianina avy amin'ny anjatiana beauté momba ny taovolo, aendrika ary ny taozaitra. Amin'izao fotoam-pialatsasatra izao dia fianam-bidigoavana natolotry ny anjatiana formation amin'ny cours de vacances izay karakarainy. Anjatiana formation dia ifitoerana fiofanana arakasa momba ny taovolo, ny aendrika, taozaitra. Ny fiofanana izay arahinao ato dia ara-panjakana. Amin'izao fotoana izao izahay dia misokatra ny fisokatana anarana ho antsika izay te hanao cours de vacances satria dia misy ny fihenam-bidy lehibe izay atolotra ho anareo manomboka amin'ny 520 isanjato ka hatramin'ny 520 isanjato. Ny fiofanana izay ataonao anatin'izay cours de vacances izay azonao atao tsara ny manao ny modulaire afaka ataonao anatin'ny andro vitsivitsy
fa tsy voatery amam-bolana izay fepotona anaovanao izay kory izay mampiofana ny olona ho matianina mihitsy izay eo amin'ny sehatry ny asa ary ao aorian'ny asa ny olona anankiray dia afaka makan'izay toeran'izay miasa avy hatrany satria izay ny tanjon'ny formation professionnelle fomba tsotra mora nefa aingana ary azo antoka tsara izay fiofanana arahinao atao amin'ny anjatiana formation izay tiana tsara kalitao ny fiofanana atao amin'ny anjatiana formation itsekilany milary ihany koa ny saram-pianarana ngana tapa-kevitra anao formation atao amin'ny anjatiana beauté satria fampianarana ny anazy mora azo raisina mahafinaritra ny fampianarana tsara ny saram-pianarana mirara oharina amin'ny any akafa matianina tsara mihitsy ny salon de beauté manokana amin'izay efa mamarana zao dia efa hitako hoe efa miditra amin'ny sehatra matianina sady mahay mampianatra moa ny formation koa agréé par l'État faneritreritra nanokatra salon de coiffure aloha za hoe rehefa vita ny fianarana ankoatr'izay kojakoja maro samihafa fikarakarana tarehy amam-bika ihany koa no hita ao amin'ny anjatiana beauté izay koa zany dia mivarotra ny produit momba ny tarehy momba ny volo afaka manantona ianareo eo amin'izay fikarakarana izay tarehy sy ny volo izay raha ohatra hoe volonao mihintsana na maina dia manana produit izay amin'izay fikarakarana izay eo ihany koa ny tarehy indrindra fa misy ny ketrona misy ny tasy azonay atao tsara mitsabo izay tarehanao izay ny produit izay ampiasainay dia matianina tanteraka ny vidiny ihany koa dia tsy lafo fa natao fahefan'ny rehetra efa manomboka ary tsy farana ny cours de vacances raha tsy nitapaky ny volana septambra izao efa misokatra kosa ny fisoratana anarana raha ny fanazavana anjatiana formation dia manentana antsika amin'izao fotoana izao satria dia efa misokatra ny fisoratana anarana ho antsika izay liana eo amin'izay sehatry ny fikarakarana momba ny taovolo ny aendrika ary ny taozaitra ny toerana dia ity Avaradoa pitany Sidexoi ary raha tsy afaka ianao ny andavanandro misokatra ho anao izay ny alahady maraina eo am-baovao fiainam-pirenena kosa indray tsy vahaolana manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena ny fanonganam-panjakana izay kasain'ny mpanohatra tao ny gouvernoura ny faritra Analamanga era Somarimaka androany anankirotana ny dingany hirosona amin'ny fifidianana amin'ny taona 2024 no tanjon'ny mpanohatra mba hisian'ny fiaraha-mitantana hoy izy tamin'ny fomba ara-dalàna avokoa no nametrahan'ireo ravitra eto amin'ny firenena ka tsy misy tokony atanoran'ny mpanohatra hiatrika ny fifidianana ny antoko mpanohatra eto Madagasikara izay efa tsy maharesy lahatra intsony io hatrany nambarany fanadadiana voizy ny antoko mpanohitra amin'izao fotoana ny tsy fananjana ny demokrasia taoriny tsy fahombiazany etsika ny tanteran'izy ireo ny sabotsy lasa teo malalaka amin'ny fanehoan-keviny rehetra na amin'ny hainy-vakijery na amin'ny tambazotra an-tserasera na koa amin'ny alalan'ny etsika ara-politika saingy tokony anatin'ny fananjana ny lalàna avokoa izany hoy ny governoura ny faritra Analamanga androany olona milaza fanonga-panjakana ve dia tsy maintsy mba mampiseho kosa hoe tany-tany-dalàna le izy fa azo atao maneho hevitra azo atao fahalalana azo atao mangataka alalana satria ianao amory vahoaka ny olona koa dia zao hoe tsy maharesy lahatra ny olona le ianao raha vao mandroba zany raha vao hoe anakirotana hanonga-panjakana tsy maharesy lahatra ny olona tsony satria ny aneran'izao tontolo izao misy ny fanonganam-panjakana fa voameme sahirana ny vahoaka ary matsapan'izany ny vahoaka malagasy zany mahatonga ny vahoaka malagasy tsy voasarika reny fitokonana sy reny ataoko hoe fanakorotana an'ireny tsony tahotra amin'ny fifidianana amin'ny taona ho avy ihany koa ny an'ireo mpanohitra ary fitadiavan-tseza raha ny fanazavana tamin'ny fomba ara-dalàna avokoa nefa nametrahan'ireo rafitra eto amin'ny firenena etsekilany tsy zaka ny mpanohitra ny fahitana ireo fotodrafitrasa sy zavabita ny filoha Andry Rajoelina tao anatin'izay 3 taona mahery izay hoy ny governoura ny faritra Analamanga so dia fatahorana ilay fifidianana ny zavatra misy dia izay no mahatonga an'ilay fanakorotanana hoe akorotanireo fa zay ihany entina mba hahafahana miara-mitantana indray tsy amin'izany tsontsika tsy amin'izany fiaraha-mitantana zany fa efa misy mpitantana voafidy ara-dalàna zao voary mpitantana mihaino ny etaetan'ny olona hitantsika zao fa nandray an-tanana mihitsy ny filohan Andry Rajoelina tany amin'ny resaka vanila lazainy hoe tsy samidina any filohan'ny repoblika izy ary olona tiany olona ary zay mahatonga ny teny hoe za zany tsy resaka mpanohatra anjarany zany manaratsy anjarany manakorotana fa miresaka koa za amin'ilay mpitantana samiry manao ny adidiny tsika rehetrarehetra zay napetraka tamin'ny tsirairay
ankehitriny manao ny ezaka rehetra amin'ny famahana ny olany ara-tsosialy nimpona ny fitondram-panjakanina ny antso ireo olomboafidy sy olomboatendry andray ny andraikitra tandrify azy amin'ny asa fampandrosoana trany koa ny gouvernoura ny faritra Analamanga androany ahafahana manatratra ireo velirano izay nataony filohan'ny repoblika itohizany asa fampandrosoana. Marobe ireo olom-pirenena no tsy mahafantatra ny lalana avela eto Madagasikara ho ny médiateur de la République androany mitarika olana ara-piarahamonina moa ny tsy fahafehezana izany ahafahana mitondra fivoarana eo amin'ny lafiny maha-olona ary dia hiara-iasa amin'ireo mpikirakira teknôlôjia vaovao ny médiateur de la République ka ho fantatra amin'ny alalan'ny application anatin'ny finday avokoa ny momba ny lalana velona izay misy eto amin'ny tany sy ny firenena. Fandresena miray eo amin'ny sariny Yves Chanel. Betsaka ireo olona manao fitarainana eny anivon'ny médiateur de la République izay miaro ny zona isambatan'olona. Anisan'ny tranga miseho matetika ny rahatany misy osika, tsy fahalavirarin'ny asa-panjakana, ny tsy fanajana an'izao syndikaly sy ny maro hafa. Hita matetika anatin'ireny tranga ireny fa marobe ireo olona ny tsy mahafantatra ny lalana velona eto Madagasikara. Rehefa miona amin'ny vahoaka zany izay mitaraina amin'ny médiateur dia mandany fotoana mihitsy amin'ny fanazavana ny lalàna ny amin'ny torohevitra izay tsy maintsy amena azy atsapany hoe inona ny zavatra tsy nety, inona ny zavatra misy fa ny olom-pirenena rehefa tonga ka tsy mahatakatra n'ilay lalàna izy dia votom-pinoana avy hatrany izy hoe tsy mandeha ny zavatra neritretiny atao satria manjaka ny kolikoly. Fitaovana ray lehibe ho an'ny mpianatra lalàna, ho an'ny mpisehatra rehetra eo anivon'ny lalàna, ny mpisolovava, ny mpitsara, ny mpandraraha. Tsotra be ilay izy hoe ahoana ho ny voarany tsiraray amin'ny asa mandraraha ny eo amin'ny seha-piherina izay iasany ohatra raha tsy fantany ny didy amandalana amin'ny fe an'io seha-piherina io. Tato anatin'ny 10 taona hita fa miampitombo ireo mikirakira connexion internet eto amintsika. Raha toka efatrety izany ny taona 2024 efa tafakatra eninety izany amin'izao fotoana izao ahafahana mitondra fivoarana ho an'ny olom-pirenena ho fantatra amin'ny alalan'ny application vien anaty finday manomboka izao ireo didy amandalana, didy mpanjakana, hitsivolana, fanapahana, arrêté circulaire. Jerentsika ny version Android no navoaka amin'izao fa afaka fotoana kelikely koa ivoaka ny version iOS ahafahany rehetra zany tsy mifidy karazana finday zany afaka mampiasa azy fa isam-bolana zany iazana mampiditra ny mise à jour foana fa fantanareo resaka teknôlôjia mivoatra foana isanandro io koa resaka fampidirana an'ilay données sarotra be satria be dia be ny données tiany ampidirina satria amina millier mialatsina amin'ny fiteny français zay amina millier ny texte sy ny livre document sy ny sisa ho inserena anatin'io. Anampireo mpianatra lalàna, mpisolovava, mpitsara, mpandraraha ary mpisehatra amin'ny lalàna rehetra ny fisian'ny lalàna anatin'ny finday. Totosaina Androany teny Anosy ny fifanaovatry ny mpiara-miasa teo amin'ny médiateur de la République sy ny orinasa mpikirakira ny teknôlôjia vaovao. Anatin'ny fanavaozana ny fitsinjaram-pahefana ny fitondram-panjakana ankehitriny misy ihany koa ny komity manokana ho amin'ny fametrahana ny fitsinjaram-pahefana omaly ary dia nisy ny fivorian'ny komity teknika notarian'ny prime ministre niaraka tamin'ny mpikamban'ny gouvernemanta fotoana indrindra nijerena ny ametrahana ny drafitra nasionaly ny fitsinjaram-pahefana miary volatsifirana. Misy ireo dingana efa vita amin'ny fametrahana ny fanavaozana fitsinjaram-pahefana izay ampifanarahana amin'ny vinany fitondram-panjakana raha ny fanazavany ministry ny atany sy ny fitsinjaram-pahefana. Anisan'izany fandaniany anteny mera rotonta ny lalàna momba ny lettre de la politique de la décentralisation émergente. Efa tafapetraka ihany koa ny komity roa ahafahana manao ny fanavaozana mikasika ny fitsinjaram-pahefana. Dingana manaraka ny fanaovana fakakevitra eny anivon'ny faritra ahafahana mametraka ny drafitra nasionaly ny fitsinjaram-pahefana. Rehefa nipetraky ny lettre de la politique de la décentralisation émergente iny dia eo ampanaovana ny plan national de décentralisation émergente atsika amin'izao. Dia fanaovana ny draft io dia efa nisy ny consultation natao tany amin'ny faritra sy ny ministère rehetrarehetra. Dia rehefa voangona reny hevitra reny dia nanaovana document de synthèse tao amin'ny comité technique interministériel. Dia amin'izao fotoana izao dia irosatsika
amin'ny atelier régionaux de concertation zay akana faramparana sy zay mety hoe akana hevitra ma zany a sy fanatsarana faramparany ena anivon'ny faritra samihafa alohan'ny tena idirantsika amin'le atelier de consolidation nationale zay tena andravona tanteraka ireny hevitra rehetrarehetra azo tany amin'ny faritra sy ny ministera reny. Omaly nisy ny fivoriana natao teny amin'ny lapany mahazo arivo notarihan'ny prime ministre izay sady filohan'ny komity. Ity fivoriana ity dia nahafahana nanao jeritodika ny asa efa vita sy ny namolavolana ny asa mbola miandry taorian'ny fametrahana ny lettre de la politique de la décentralisation émergente. No mafisina androany taorian'ny fitsidihana ara-pomba fanajana nataon'ny ambassadorany Turquie tamin'ny filohan'ny anteny Merandoolona ny fitohizan'ny fifandraisana Madagasikara sy Turquie. Isy araka izany ny fandefasana teknisiana malagasy any amin'ity firenena vahiny ity ho fanamafisana traikefa mikasika indrindra ny fambolekazo tsy ny sehatra ny tontolo iainana ihany fa dia amroborobo ary misandraka amin'ny sehatra maro ny fifandraisan'ny Turquie sy Madagasikara. Miaro volatsiferana eo amin'ny sariny Anjara Rajamarvelo. Taorian'ny fihaonam-be-raisam-pirenenandreo parlementaire tany Istanbul, Turquie, ny 20 sy 20 jona lasa teo, izay nandraisan'ny délégation nantaria filohan'ny anteny Merandoolona Anjara, dia niaona tamin'ny filohan'ity androm-panjakana ity androany ny ambassadorny Turquie miasa sy monina eto Madagasikara, nijery ny toy ny fiara-miasa ny firenena rotonta. Isy arak'izany ny fifanakalozana traikefa izay andefasana teknisianina avy amin'ny ministera ny tontolo iainana mikasika ny fambolekazo. Andefa délégation nantsika atoato teknisianina zany avy any amin'ny ministera ny environnement andeha hoany iofana dia zareo koa avy aty fa eo amin'ny lafiny sehatra maro moa zany dia tena azo lazaina hoe mematotra sy tena mihatsara mihitsy ny fiara-miasa ny zareo any Turquie satria dia hoatevenina arak'izay tratra mihitsy zany ary misy délégation mafonja mihitsy ary andeha hoany atoato zany hoany amin'ny zareo zany dia tenaina fa noho ny fiasa mavitritry ny son excellence monsieur l'ambassadeur dia tena miroborobo mihitsy zao ny fiara-miasa amin'ny firenena turka zany. Nanamafizan-draha teo ihany koa ny ambassadorny Turquie eto Madagasikara fa mitohy ary hoamafisina bebe kokoa ny fiara-miasa ny firenena rotonta. Je voudrais aussi remercier monsieur le président du Sénat donc pour sa disponibilité. Dia isotra ny filohan'ny anteny Merandoolona noho ny fahafahana andray anjara tamin'ny fihaonam-be iraisam-pirenena iny sy ny fahavitriany mikasika ny fifandraisan'ny firenena rotonta. Tsy karitra tokoa fa betsaka ny zavatra tokony ho atao sy tokony tanterahana raha tsy laza afa-tsy ny fiofanana sy ny maro hafa. Ity fotoana ity dia nahafahana ndresaka mikasika ny fomba anatanterahana izay efa voaresaka tany Turquie. Ce qui a été aussi déjà discuté en Turquie. Anisan'ny fampiresahan'ny rotonta teto ihany koa ny mikasika ny fifindra-monina satria izay raha teo no lahajinika nandritra ny fihaonam-be raisam-pirenenandreo parlementaire tany Turquie. I Turquie moa dia firenena isan'ny mpandray ireo mpifindra-monina mandrindra ny 4 tapitrisa avy any Syrie ary avy amin'ny firenena hafa ihany koa. Mikasika kosa ny fifandraisana Madagasikara sy Turquie dia tsy hijanona amin'ny sehatry ny tontolo iainana ihany fa isandrahaka amin'ny sehatra maro hafa. Ho any Tsimikosika ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity, misy amin'ireo mpisitraka fanampiana no mivarotra ny entana azon'izy ireo entiny adiana amin'ny kere manoloana indrindra dia ampidirina ho isan'ny lahara-pameana amin'ny fampiasan'ilay famatsim-bola antoka avy amin'ny ARC ny fepetra sy ny fitantanana mahomby ireo fanampiana isy ny famaritana ny lisitra ireo mpisitraka ny fanampiana hialana amin'ny olana maro samihafa araka ny fivoriana moa ny rahan'ireo mpisehatra rehetra sy ny tompona ndraikim-panjakana atao Ambovombe sy Amboasary Atsimo Omaly. Ny andindiny izay rahantsika amin'ny andiniana partina. Tafiditra ao anatin'ireo distrika iasana amin'ny alalan'ilay famatsim-bola antoka izay mitetina 7,9 sy $7 mahery avy amin'ny ARC na Africa Risk Capacity
ny distrika anamboasary atsimo sy ambovombe nofaritana avokoa noho izany ireo asa lara-pameana ho andreo distrika roa ireo ahafahana manatsara ny fari-piaina ny mponina ao aminy nisy ny fivoriana izay niarahany sampandraramsana ny fisorohana ny loza sy ny fitantanana ny ameana CPGU eo anivony primature sy ireo mpiantsehatra rehetra tao amin'ny distrika anamboasary atsimo sy ambovombe ijerena ny lara-pameana iasana ao anatin'izany voaresaka tao ny fepetra tokony ho raisina mikasika ireo fanampiana izay amidiny ireo mpitsitraka anisan'ireo ny Plampi. Ny resahana tato moa zany zay activité famproposé ny groupe de travail technique tany Antananarivo dia ny anaovantsika ny argent contre travail na ny ACT ny faharoa dia ny fanamboarana ireo lavadrano na ny réhabilitation n'appui satria anisany ilain'ny olona zany ny fahatelo dia ny fizarana masomolo sy zesika anampiny ireo tasa amin'ny relance agricole ary ny faefatra farany dia ny fizarana sakafo masaka na ny distribution na repas chaud. Anisany nivohitra nandritra io fivoriana ny arahany mpiantsehatra rehetra io ihany koa ny fizotry ny fanadiadinana natao tamin'ny fanaraha-maso ireo fizarana fanampiana avy amin'ny gouvernemanta indonésiana mitentina $10,000 sy $100. Tokony rosona ny famaritana ny lisitra ireo mpisitraka fanampiana ialana amin'ny olana maro mety hitranga raha ny fanazavana ihany. Amitoatra ny fanamavana ny fahasahiranam-bahoaka ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny fanapariana ny varitsinjo amin'ny vidy mora eny an-tsena olona 3 hatramin'ny 5 isaky ny boriboritany zany ho an'ny eto Antananarivo teny amin'ny boriboritany faha5 no nisy ny fizarana androany ary azo avokoa ny fokotany 7 ao aminy mijery ny irika rehetra ahafahana manampy ny vahoaka amin'izao fiakaran'ny vidim-piainana tsy azo idivirana izao ny fitondram-panjakana. Dia raha antsika amin'ny fanampanazavana izay hoety ny solombam-bahoaka Nevra Oldiny. Dia misaotra ny filohan'ny Repoblika i Andry Rajoelina izay vahoaka mibokibokotany fahatimy. Saorana azy manokana satria tiana milaza antsika vahoaka fa tsy hitovy mihitsy vindibary tamintsika vonazy faleovatena hoe ariary ny kilao karama tamin'izany ariary sy amin'izao 20 zao fa ny fitondram-panjakana kosa dia mijery hatrany ny fiainam-bahoaka ka rehefa miakatra io dia misy ny varitsinjo tahaka izao anampian'ny fanjakana ka raha ny sasany variana mamendry feno vahoaka fitondram-panjakana kosa tsy mitsahatra manampy ny vahoaka ireo tena sahirana aloha no tsinjavony tenivon'ny président sam'izao fa hita zany tetezana trano mihitsy izy ireo ary mifokotany 7 eto amin'ny boriboritany fahatimy dia azo daholo ka ny sefokotany ny sefiparitra raha mijerenareo amin'ireny olona reny ngamba tsy hitanareo misy miaingo be ohatranazy ao reny fa hitanareo fa tena sahirana satria misy foana ho any manana misy foana ny tsy manana dia le tsy manana zany tsy njovy ny fitondram-panjakana. Isaky ny boriboritany anankiray zay dia eo amin'ny 3 ka hatramin'ny 5 eo foana arakaraka ny isan'le tena mahantra zany isaky ny boriboritany le izy natsongaina manokana hoe ireo tena fianakaviana tena sahirana aloha no omena voalohany amin'izao fotoana izao. Izay ny mahakasika ny fizarana varitsinjo teny amin'ny boriboritany faha5 fanozaraina fitaovam-pianarana ihany koa ireo ankizy mendrika indrindra tamin'ny fanadinam-panjakana CEP tamin'ny ity taona ity avy eo amin'ny boriboritany faha3 ireo 12 voalohany avy eo amin'ny sekoly ambaratonga fototra EPP 13 amin'ny boriboritany faha3 no voasarika moa sitraka izany fampirisihana ireo mpianatra anao tsaratsara kokoa sy hanohizan'ny fianarana ny tanjona ho ny solombam-bahoaka IRD iaina Rafeny Manatsoa Andriana Martina sy Njara Randriansoatrany. Nahitana fiakarana trany ny tany ankizy afa-panadinana CEPE ho an'ny teto anivon'ny boriboritany faha3 raha ny ainga tany amin'ny 12 isanjato zany tany amin'ny taona 2024 nahatratra 13 isanjato kosa ny tahapahafana tamin'ity taona 2024 ity. Nisy ny ezaka natao nafany ireo mpianatra tonga amin'izany izay tsara toanana sy omena farisihana trany hoy ny solombam-bahoaka ny Madagasikara voafidy tato anatin'ny boriboritany faha3 androany. Antony isy ny fanomezana toana ara-pitaovan'ireo ankizy afa-panadinan'ireo indray ka ho an'ny androany miisa 720 izy ireo no nahazo fitaovam-pianarana. Tsy taontsy dia nitarina kely ireo ankizy nahazo ny valisoa satria raha ny telo voalohany isaky ny EPP no nahazo ny valisoa zany tamin'ny fotoana dia tamin'ity nitarina ho 13 voalohany
ny telo voalohany amin'ireo sady mahazo kit scolaire no mahazo an'ilay fandehanana miala sasatra any amin'ny faritra Atsinanana. Ny association ny Raina moa zany no mikarakara ny fandehanana any amin'ny faritra Atsinanana. Misy 23 ireo ankizy telo voalohany avy amin'ny EPP 310 ato anatin'ny boriboritany fahatelo izay andeha hiala sasatra any Atsinanana ireo. Raha misy mame zavatra hoanao kinga miteny hoe misaotra eo amin'ny fahasalamana kosa indray nanaovan'ny OMS fampitandremana faratampony ary nolazaina fa manambana izao tontolo izao ny valana aretina variole du singe. Efa firenena miisa 470 amin'izao fotoana izao no ahitana ny atsimbokaretina ary dia mety hitarika fahafatesana izy io raha ny fanazavana izay nangon'ny mpanao gazety androany. Mbola tsy nahitana tranga kosa nefa raha ny teto Madagasikara raha ny fanadihadiana. Sasilvay eo amin'ny sariny setra Andrianampo. I have decided that the global monkeypox outbreak represents a public health emergency of international concern. Mila mail ny firenendrehetra manoloana ny valanaretina variole du singe ho an'ny fikambanana iraisam-pirenen'ny fahasalamana na OMS. Firenena 470 amin'izao fotoana no efa hipariahany tsimokaretina ary raha ny antotanisa omaly tafakatra 7 ariary ireo marary ny variole du singe. Azo lazaina ho mitovy amin'ny nendram-bola avo ihany io aretina io raha ny fanazavan'ny mpitsabo saingy manana ny mampiavaka azy. Orthopoxvirus simien. Zay zany le anaran'ilay izy. Ny fifindrany amin'ny olona samy olona indray avy eo satria tonga tamin'ny olombelona izy dia mety avy amin'ny tsiranoka avoakan'ny olona na zany ranondelo zany na reoka mikoaka dia manomboka marary andoha manavy mitsakotsaky fanotolana reraka be le olona dia misy atody tarimy zany na ety amin'ny ambany tendana ety amin'ny tenda ety na elakela be dia aorinan'izay mivoaka amin'izay le kopontsina kely madinidinika ohatry ny renirena mbola avo reny fisehoan'ilay izy efa nahitan'izany kopontsina kely mitaramena mipopodrano zay izy fa ny azo indray tonga dia miara mivoaka daholo izy mitovy ny fivoarany dia miaramaina izy zany. Aretina tsy vao zao fa efa nisy hatramin'ny taona 1990 raha ny variole du singe. Mety hitarika olana amin'ny fahitana sy mampitatra sokazina aretina hafa ny variole du singe. Fantatra fa iray hatramin'ny 100 ny tapafatesany io aretina io raha ny hita amin'ny firenena efa hipariahany. Dia ny nahafantarana azy moa zany ny diagnostika ozy ny dokotera PCR zany hoe le fakana singa amin'le ranondelo sy le reoka sy le kopontsina kely iny nahitana an'ilay izy zareo any andafy moa zany dia mampiasa ny vaksiny antivariolika ilay taloha. Variole zany manko efa tsisy ny vafoana tamin'ny taona 1980 tany ho any tsisy tso manderan-tany fa hitan'ny zareo hoe le vaksiny nampiasaina tamin'io no ampiasaina izao dia hita hoe mandaitra amin'ity koa ilay izy. Mbola tsy tafiditra eto Madagasikara ny valana aretina variole du singe raha ny hita amin'ny antotanisany OMS. Mbola tsy nisy ihany koa fanambarana avy amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka momba ny fisian'io aretina io eto amintsika. Eo amin'ny vaovao fanatanjahantena kosa indray eo amin'ny taranja basket disadisa sy famalina andritra ny lalao farany natrehan'izy ireo no antony na voasazy ny club ny AMBB Mancheza sy ny mpanazatran'izy ireo. Ny ligue nanalamanga ny taranja basket moa nanome sazy io sazy izay iverin'ny club sy ny section Antananarivo renivohitra fa tafahoatra loatra manoloan'izany indrindra ary dia manao antsoava amin'ny fanafoanana io sazy io ireto farany. Anjara Janarelo. Tapaka nandritra ny filakevitry ny fifampitondrana sy ny fampanajana ny fitsipika na ny kodisy teo anivon'ny ligue nanalamanga ny taranja basket fa voasazy tsy afaka mandray anjara amina fifaninanana karakarain'ny ligue mandritry ny herintaona ny kluba ny AMPP Ray Manontolo sazy miantona miampy fandoavana onitra mitetina 10 hetsy ariary ihany koa.
ankoatr'izay dia nahanton'ny ligy tsy afaka mitondra kluba sy manatrika lalao mandritry ny 3 taona ihany koa irandre nirina Jimmy Stefano mpanazatra ny klubany AMPP sy ny mpilalao anankiray an'izy ireo dia iandre amin'Tsirona Rivo tsara dia izany. Mijoro manoloana io fanapahan-kevitra io ny seksiona Antananarivo renivohitry ny taranja basket satria heverin'izy ireo fa tafahoatra loatra ity sazy miatra amin'ny AMPP sy ny mpanazatra an'ity. Tsy rariny ty 3 taona ty ao anatiny rehefa mamoaka sazy nge rehefa mamoaka sazy tokony ho isy ambaratonga na sazy azo leverina ve le zavatra nisy sa hoe amin'ny antonona ve ny sazy tokony mena sa faratapony za re tokony mangataka ny mpangala taona zay manimba basket tokony enjehana ary ny mpitsara ny tsara tany lalao io ve nisy voasasa nisy tsy voasasa tadio tsara fa ny tena mampandroso ny basket ene de mazava ho azy fa ny club du quartier ny club rehetrarehetra zay avy any amin'ny quartier no mampandroso an'ity basket eto amin'ny Antananarivo renivohitra sy Analamanga ty ka raha mangataka re za tompoka raha misy mbola fampidiniana sy fampiresahana mbola misy fihemorana hijerena hoe fampandrosoana basket eto Madagasikara ny tena tanjona de aleo angamba mifaferina fampidinika andraytsika aloha jerena le izy. Manamafy izany ihany koa irandre nirina Jimmy Stefano izay aran'ny sazy fampiatona mandritra ny 3 taona. Ho azy dia tsy ny tenany rery no hiatefany io sazy io fa ny ankizy maro izay be azony amin'ny alalan'ny basket eny amin'iny faritra mandroseziny ihany koa. Naizako ny AMBB zany aloha tompoko dia tamin'ny 2011 zany tena nitondra ny AMBB tamin'ny 2011 dia hatramin'izao zany zato no fiain'ny AMBB toute catégorie manomboka catégorie i10 zay manana hatramin'ny NMB de la sy i18 vehivavy sy i16 vehivavy zao ny mivavaota amin'ity taona ity dia raha ohatra zany hoe miatra amiko ty sazy ataony zareo ty dia betsaka ankizy eo amin'ny 100 zany tsy maintsy miaraka miatra an'le sazy miaraka amina. Ankoatra ny seksiona izay mijoro tsy manaiky io sazy ampiarina amin'ny AMBB io dia fantatra fa kluba maro eto anivon'ny faritra ny Lamanga ihany koa no naneho ny fangatanany amin'ny tokony hamerenana ny fandiniana ny mahakasika iny sazy no tapahan'ny ligna na Lamanga amin'ny AMBB iny. Andrasany araka izany ny mety hotohan'ity raharaha ity. Ny vaovany amin'ny faritra kosa no etsika niozana ny fampanambavao mifamehy fotoana aminao indray ny tenako ho amin'ny rapitso indray hanasananao rehefa avy eo ny anaraka ny la quotidienne la voix d'or. Veloma tompoko. Lehilahy lehibe iray mpibata entana eto amin'ny tsena Sabotsy Antsirabe no nivarotra tapakazo no lazainy fa mampatanjaka sy mahasalama tamina mpitarika posy efata omaly ariva. Raha vao nihinana io tapakazo io anefa ireto farany dia nandona ndritry ny alina ary nitony mandramaraina. Tapakazo kely ohatra tamankazo ohatra izay aloha nefa naderaderany teo vehivavy tsika mpivarotra hôtely zany ntsika amin'ny io dia hoanao tsy hatatanao sony ty anay mipetraka eo akatsin'le hôtely eo tsy hatatanao sony ty fa raha mihinana an'ity anao dia safotra dia teo kay moa satria fa arivariva teo amin'ny efatra eo angamba niodina teo ka izy nisapotana tamin'ny zalaly mpitondra posy efa alina ny andro dia mahatanjaka zany izy io sady manadio vavony dia tsapaka nihinana an'ireo zany zalaly dia reo no nahazo azy mandoa izy dia mahavy be dia maitsy be no vokatra. Nentina notsaboina teto amin'ny hôpitaly be n'Antsirabe ireto mpitariposy reto no maraina teo ary nambara ny tompona andraikitra fa samy tsy nahatsiaro teny izy ireo. Efa nahazo fitsaboina sahaza azy avy ary mbola tanany eto amin'ny urgence. Tsy misy atahorana ny ainy. Nosamborin'ny olona ilay navandoza ary nentina teto amin'ny hôpitaly ihany koa ka raha ny fitantarany nanatro maso dia noteren'ny olona hihinana ilay tapakazo namidiny ity lehilahy lehibe ity. Raha ny fantatra ihany koa dia saika nataon'ny olona fitsaram-bahoaka io lehilahy io saingy tonga ara-potoana ny mpitandro filaminana nakazy. Tao amin'ny komuna Mananasy indray ao amin'ny distrikan'ny Soavinandriana faritra Itasy no nanaovan'ny olona Randriana Manantena Solandy mbola tiana fidinana ifotony tamin'ity herinandro ity fa natanterahana ilay hoe olona manakaiky ny vahoaka izy ity ka niaona tamin'ny ben'ny tanàna sy ny tompon'andraikitra tao amin'ny komuna rehetra ity parlementaire ity teo ihany koa ny lehibe pokotany ao amin'ny komuna ary ny solotenan'ireo vahoaka. Hita tamin'izany fa olana voalohany ao amin'ny komuna Mananasy ny resaka fananantany satria betsaka ny velarantany tamin'ireo izay nambolen'ny voanjo teo aloha ao aminy ka miteraka disadisa ny fomba azonany tany ho an'ireo mpanatsary taty aoriana. Olana ihany koa ny momba ny kopy ho an'ny ankizy ary ny lafiny faharatsian'ny foto-drafitrasa.
tsy maintsy tadiavina ny fomba rehetra ahafahana mamaza ny olana izany hoy izy. Ampitaina ny gamerandray mampita azy aty. Misy ny afaka ovahana eo, misy ny mety hoe miandry kely araka io voalaza teo hoe tsy misy district adino ozy ny filoham-pirenena ary izay ny antony hidinana ty fotony tsy hoe ifampijerijery fotsiny fa miavaka mihitsy ny antenemeran-doolona tamin'ity ianareo zao mety tsy nalala kory ely misy izany olona izany fa iverinareo solom-bava-bahoaka ihany misy fa misy zany olona izany ary raha misy ny akaiky mibe ny tanàna dia olona satria izahay no natao ampitany etaetany makany amin'ny fahefana mpanatanteraka. Tahaka ny kominina rehetra tsy diany dia tsy manadino mitondra fanomezana raha matolo olona ka ny tanora mpanao fanatanjahantena no nisitraka izany teto. Ho fanomanana fandraisana anjara mandritry ny championnat national AZF rombroapolo sy roa arivo na association sportive interministérielle pour l'entretien des fonctionnaires izay ho atao any Toliara ny faharoapolo ny volana Août hatramin'ny 4 ny volana Septembre rombroapolo sy roa arivo izao dia vavona tanteraka amin'izany ny solitena eto amin'ny faritra Atsinanana. Nataony zoma teo ny lalao famaranana teo amin'ny taranja basketball ao any championnat régional AZF izay nandraisan'ireo sampanjara-panjakana maro atao anatin'ny faritra Atsinanana anjara. Amma hoe natokona mampiasa panjakana ilay izy zany hoe hitana fitezam-batana ilana koa zany ny firaisan-kina aty amin'ny mpiasa-panjakana samby faritra Atsinanana zany anehoana fankatiavana zany anehoana firalahiana satria ao anatin'ny vatana tomadony no misy ny saina matsilo ka dia eto zay dia mbola manentana ihany isika mpiasa-panjakana androso hiditra kokoa lalindalina amin'ny fifaninanana toy itony. Teto ny batanamboara tamin'izany ekipany SMMC rehefa nandresiny ekipany finance tamin'ny isa 7-10 sy 12 any championnat vétéran mixte. Ndesenandroany zany mariky ny fanomanana dia ny fihetsem-polo dia faly satria champion zany faly ny tena sy ny ekipa niarany asa ao anatin'ny fanomanana mihitsy zahay amin'izao dia tsy maintsy vonibonina satria national tsy maintsy mafimafy kely. Ny tombonoanay zao manana mpanohana mafatoky ny mpampiasa mihitsy no manohana ny ekipa dia isorana azy dingana nandalovana moa zany maha sport collectif anazy sy amin'ny maha sport anazy dia tsy maintsy misy aloha ny fanomanana entraînement ihany ny base ina sy ny fifehezan-tena indrindra. Raha nanomboka amin'ny 14 May ity championnat régional AZF ity dia ny ekipany SMMC no isolitena ny faritra Atsinanana hiatrika ny lalao championnat national AZF izay ho totosaina ny Toliara. Anisan'ny atoka iaingan'ny fandriam-pahalemana ny eo anivon'ny akonana sy ny fiarahamonina. Io no nahatonga ny antilin'i Madagasikara nanao ny tetikasa ny rana tamin'ny Opsmada izay mitondra ny alohateny akonana milamina firenena avagnona. Nampahafantarina teo anivon'ny tompon'andraikitra ara-panjakana teto amin'ny faritra Moromania ny atanjon'ity tetikasa ity ny talata lasa teo. Inona no lafiny mety hoe miteraka disadisa sy tsy filaminana eo anivon'ny akonana sy ny fiarahamonina ary fantaniana anankiray ihany koa nakana hevitra dia ny hoe inona avokoa sary ireo soatoavina malagasy azotrandrahana mba hipetrahan'ny fiarahamonina maharitra hoe lamina tsara ary ny sosokevitra moa zany dia ny atrikasa izay natao androany dia nitondrana an'ireo hevitra voangona rehetrarehetra sy nakana ihany koa ny hevitra avy amin'ireo mpandray anjara tao anaty teny atrikasa. Ohatra teo ihany koa zany ny sosokevitra hoe anatin'ny taona zany tokony asiana andro manokana hijerena manokana ny mikasika ny hoe ny zanaka izay mety ny zanaka ao an-trano fa ny zanaka rehetra ao anatin'ny fiarahamonina ireo hevitra voangona zany dia menany zay mpiandraikitra ny tetikasa rehetrarehetra zay mpiara-mombona antoka tamin'ny tetikasa rehetrarehetra misy ny mpamatsy vola misy ny ministera piaya ary misy ihany koa ireo hoe ONG manao ny tantsoka ny tetikasa. Ny antilin'i Madagasikara no ampamolavola ny tetikasa ary ny Opsmada miara-miasa amin'ny AIM kosa no ampamatsy vola ity tetikasa ity ary fiara-miasa amin'ny fitondram-panjakana ny fampiarana ny vokatry ny fakakevitra natao.
Anatin'ny fitetezam-paritra ny Antoko Arema amin'izao fotoana izao, ny herinandro lasa teo tao amin'ny faritra Boeny Sofia ary Savay izy ireo. Ny tao amin'ny faritra Boeny dia ny farana ny sabotsy teo ny diandreo délégation izay nahitana ireo comité directeur ny Antoko ary ny sekretera nasionaly Anik Ratsiraka ny mpitarika. Mitovy ny tanjona amin'izao fitetezam-paritra izao dia ny fanentanana sy fankasitrahana ireo birao-ny Arema rehetra izay efa mijoro. Nisy ihany koa ny fijerenany akanjaza izay mbola mijoro any amin'ny faritra toy ny tao Antalasy Nosy izay natsanga Andramatoa Selinina Ratsiraka tamin'ny fotoan'androny. Isan'ny tena mbola matanjaka amin'ireo akany manodidina ny 770 tantan'ny Arema ny akany Soa Antala. Efa tany amin'ny taona 427 izy io no nitsangana ary efa marobe ireo mpianatra nandalo tao manodidina ny 300 isan-taona ireo mandrato fahalalana sy beazy no amin'ity akany ity raha ny fanazavana ihany. Nanamafy moa sekretera nasionaly ny Antoko Arema Anik Ratsiraka fa hitohany amin'ny faritra Melaka sy ireo faritra hafa tsy mbola nale ny fitetezam-paritra ho ataon'ny Antoko. Natao zany dia fanentanana ny olona sy ny fankasitrahana ny birao izay efa nitsangana ary vita moa zany ny fitsamanana ny birao tany amin'ny Foibe ary tokony hitsangana amin'izay daholo ny rafitra rehetra amerina ny fividianana raha mbola tsy vita any amin'ny rafitra isan'ambaratongany. Nandalo koa izay nametraka ny fisian'ny ratsamangaiky rehetra anatin'ny Arema na ny resaka vehivavy zany na ny tanora na ny mpianatra na ny varema sy ny sisa sy ny sisa.